Arakanefa nambarany commune dia misy ankio ny fanidina ny tsena ny sotro an'ireo mpivarotra isaky ny sabotsy ho amin'ny androany zany ny lamina tamin'ny akabeany siarany hita teny amin'ny toerana fanadiadina Norbert Rakotomalala. Nanaiky ny fandaminana ireo mpivarotra isaka sabotsy etsy amin'ny tsena ny sotro tamin'ity androany ity nalalaka ny arabe ny mpandeha tongotra no nameno ny lalana. Foana ilay izy moa izany dia tsy maintsy arahana ny teny fanjakana satria efa hita miantsana koa ny manam-pahefana rehetra dia mila manaja ny lalàna ianao. Dia inona izany ny zavatra ataonareo sao hoe tsy afaka mivarotra rehefa ilay asabotsy? Rehefa tsy afaka mivarotra dia manketana za zao avy nanketana dia mody avy eo rehefa azo ny entana dia miandry rapitso indray vao mahazo mivarotra. Inona mety fetraika an'izay hoe tsy afahana mivarotra zay zao androany ohatra? Androany zao ilay izy tsy dia misy fetraika ny any satria efa niteny lehibe an-tsena sy ny delege an-tsena hoe manaja tsika fa ny asabotsy ihany tsy mahazo mivarotra dia manaja an'izay aloha izay atreto. Sasasasany tamin'ireo mpiantsena kosa no tsy mbola nahalala izay fikatona ny tsenana sabotsy izay. Izy loha milamindamina satria nahatonga an'io izao ohatra n'io libra be izany ilay olona rehefa nomena fahalalana. Dia nefa ny lasa tsy nisy mpivarotra mihitsy izao androany dia raha ny zavatra saika hotadiavina izany izao dia ahoana ny fahitanao ao? Ny fahitako anazy loha dia mety satria fahasalamam-bahoaka ny tadiavina. Malalaka tsara ny arabe. Efa mpandaly aty ve ianao? Mpandaly ihany rehefa indraindray. Dia amin'ilay tsisy mpivarotra mahafinaritra. Petena ity mihitsy izay. Efa mpandaly matetika amin'ity toerana ity? Ay. Manao ana amin'ny fahitanao ny zavatra nisy androany izany? Zavatra nisy androany tena fampijaliana olona ny tena marina. Satria nahoana? Fa ny tsy hitako izay to ilasana anazy. Efa amin'le hoanina ao izany zao mitady zavatra hoe vidina tsy nana tsy sahirana ve anao tamin'ny androany? Sakafo nge misy foana e fa le fivelomanle ola eo an'le fivarotana zany tsisy misy le fivarotana le ohatrany hoe lamba ohatra zany. Tamin'ny akapobeny dia ny lamba ny teny sotro tamin'ity maraina ity tazana teny toerana ihany koa ny mpitandro ny filaminana naraka akaiky ny zava-misy.